Ny farana soamantsara ny fampiresa-kevitra isaorantsika an'Andriamanitra zany zava-drany a, dia misaotra koa ary vahoaka talata maty maro be porofon'izany ary zao famarana an'izao a, fa tonga daholy a ary olona zay nasaina hatramin'izay hatramin'izay, ary ataoko hoe isaka mankany amin'ny fokontany zay dia tsy latsaky ny roa arivo ny olona manosona anay a, dia porofona androany fa reo daholy izy rehetrarehetra hitantsika maro dia maro tokoa ny olona tonga manosona ankehitriny. Ny anentanako anareo fotsiny vahoaka ny kominy talata maty dia mba ay fidy tsara dia na dia misy ary fasiparana amin'izao fotaona izao, avoaka ny sariny ben'ny tanàna miaraka postera ny tiko Madagasikara zay mivoaka feny raha tanàna nanomboka telo andro zay a, dia tsy milatsaka amin'ny anaran'ny tiko Madagasikara velively aho fa amin'ny anarany antsika ihany, ka ianareo zay mahita an'ireny affichage ireny a afisy satria dia mamenana tokoa fa efa ho dimampolo zao ny afisy no nrofinay eran-tanàna, ary dia mampalely be zany zavatra zany a, tsy fantatra hoe iza nanao azy fa dia efa fantapantara ihany ana satria ny afisy tamin'ny 2007 no navoakandrareo a misy ny hoe candidat ben'ny tanàna ny tiko Madagasikara, ka ny docteur rady amin'ity a tsy any tiako Madagasikara mihitsy fa any vahoaka ny kominy talata maty a, noho izany dia ny antsika manolotra azy a kokotsika tsy voareborebony reny zavatra zay misy ireny, dia ifitsara tsika lohalarana tsika amin'ity, ary zany lohalarana zany a dia olona mpanabe zany a, olona mpitsabo zany a, olona mpikarakara zany a, ary olona azo enterana zany lohalarana zany na ny ampianarana io naiza naiza, ka noho izany matoa nataon'Andriamanitra tsika hoe lohalarana numéro un dia efa fantany fa inao tsika no mendrika tokony tantana zany kommune talata maty zany, ka dia tongava maro a amin'ny zoma zao a, ary tsy mifidy afa-tsy ny raintsika zany hoe ny lohalarana ao amin'ny zany bulletin unique izany a zay misy ny loko mavokely a fotsy ary mangamanga misy ny antsika, efa manana ny stratégie anay zay na ny atao hoe tetikady a paikady a ahafahana hiarony zany fifidianana safidim-bahoaka zany, ary manana an'ireo a délégué anay zay vao fanara-dalàna zay a, manana koa reo mpanara-maso a, manana koa ny sécurité samihafa, ary dia zay tsy anaiky ny raha ohatra ka mizavatra fahafa fa anara-maso zay ary manomboka androany alina zay a, dia tsy manao afa-tsy manara-maso sy mitsikilo zavatra mety ataon'ny sasany a, tsandri'izany sao dia anovonova ny endriky ny fifidianana.